Eo amin'izay setry ny baolina kitra izay ihany dia hosokafana amin'ny fomba ofisialy ny sabotsy 24 oktobra ho avy izao ny fiadinan'ny tompondaka ny ligue analamanga taranja baolina kitra sokajy divisionna voalohany etsika hagoavana moa no eritreretiny alfa anokafana an'izany topolalovana izany raha nambarany filohan'ity ligue analamanga ity raha kotoary manana entsoa na idota ny faharoa ambin'ny folo ny volana oktobra zao zany ny sampianarana alamanga iainga amina isa enina ambin'ny folo izy io a amin'ity drimitoraky ity misy ny fiapetra moa napetraka fédération anao an'le izy folo a na izanona zany hetsaka ny ligue alamanga ny fandrisa lahatra amin'ny tompona ndraikitra dia ho hita eo ny toeny fanahiza na hoana na hoana di lamina ezaky ny andamina zay zany ny ligue amin'ny akapobeny manarak'izay a isy ihany koa ny fifaninanana ho an'le deuxième foyer latsaka ny 7 taona na ireo ankizy a teraka tamin'ny taona 2003 zany atao atsy maurice dia io dia isaorana be diaibe ny fédération fa dia anankininy amin'ny ligue analamanga indray a zay fitantanana an'izay a sélection amin'ny 17 zay zany dia efa manomboko zao zany zay ny karakara an'izay midikany dia antsoavina atao amin'ireo ankizy rehetra zay teraka tamin'ny taona 2003 na latsaka ka mahazaka an'izay manana traikefa ho tonga eo amin'ny kianjabe mahamasina amin'ny alarobi ho avy izao amin'ny ray ora sasany ary fatenana ny zay ho hoentina hiarika an'izay deuxième foyer zay ao amin'ny maurice ny nitendren'ny ligue tantana an'izay moa dia maître pierro a zay fantatsika tsara fa traikefany izay ary mpanazatra volosondrotra ao ihany koa amin'ny olo 12 io zany a ny fanomboan'ny taompilalaovana zay dia izy ny azakazaka fantatsika fa eny amin'ny kianjany elzay komplice no anomboana ny fifaninanana ary hoeny ny sampianarana alamanga ny andeha dia ny safidy ny ligue analamanga aty amin'ny faritra tsimondrano a no vetsiketsehana ary izy zany ny fanao isataona azakazaka madinika iarahana mponina tsimondrano sure cleba rehetra zay mandray anjara eto amin'ny faritra analamanga iainga eo malaza izy io eo amin'ny tampony malaza ary tsofoka any anaty tanàna any a ary paka eny amin'ny elzokoplisy amin'ny faharoambe folo volana oktobra zao amin'ny valo maraina ny fotoana eny marobe moa ny zavatra ho atao amin'izany a isy ny tirage a ho atao ao ny godasy a hozarana baolina ihany koa ireo ka tita kely rehetra mpandray anjara amin'io ligue nanalamanga io a dia zay no fazavatra iseo zany amin'io faharoambe folo ny volana oktobra io ao arinan'izay a ny ariva zany dia eona ny sélection analamanga sy ny barea sanona zany izy io eny amin'ny kianjany elzacoplusiana.